Firy? Monsieur le Président, anao ny fitenenana tompoko. Ry vahoakan'ny Atsinanana, mbola tsara antsika jiaby e! Assalam alaikum! Efa ela no ana Antsiranana, any Antsiranana, efa imbetsaka no nitety an'ity Antsiranana sy tonga teto aho. Manan-tantara ny Antsiranana. Ato am-poko Antsiranana. Tiako Antsiranana. Fa zao, fa zao. Hatramin'izay naha Antsiranana an'Antsiranana, efa betsaka izay fihaonana nataoko taminareo teto izay, fa mbola tsisy vahoaka vory marobe toy izao teto hatramin'izay an'Antsiranana sy Antsiranana teto izany teto izany. Izay ny antony, izay ny antony. Androany dia fotoana fanombohana ny falevan'ny fampielezan-kevitra. Vao avy nivavaka izay teny an-drenivohitra tany Antananarivo dia hoe aiza ny toerana ho tsidihako voalohany indrindra manerana an'i Madagasikara. Tsy nisalasala fa hoy aho hoe ny tendron'i Madagasikara, Antsiranana no safidiako, Antsiranana no tiako, Antsiranana no ataoko, dia tonga eto aminareo aho tompokolahy sy tompokovavy. Ekena sa tsy ekena? Mety sa tsy mety? Raha mety ary dia izao, raha mety amintsika rehetra izany, Fantatro ny fitiavanareo ary tsapanareo ihany koa ny fitiavako anareo. Marina sa tsy marina? Noho izany dia izao, ataontsika eny Madagasikara iray vohitra, eny izao tontolo izao, fa Antsiranana tsy miova loko, Antsiranana dia miloko volomboasary hatrany, tia an'i Andry Rajoelina, miaraka amin'i Andry Rajoelina ka izao, manisa tsy dimy aho. An'isa tsy folo aho, tsy 11 na valo fa an'isa telo. Manisa telo aho dia mihorakoraka mafy be tsika ho mariky ny fankatiavana, ho mariky ny fiarahabana, ekena sa tsy ekena? Vonona ve ianareo e? Manisa telo aho dia sady mampiseho an'le trois tsika no mihorakoraka mafy be. Ao! Isa! Roa! Telo! Ataovy mafimafy ary ho re an'izao tontolo izao. Nareo ato avy amin'ny tribune ary mba aseho antsika hoe mifankatia tsika, aseho antsika hoe miray fo tsika. Ary indrindra, aseho antsika fa tsisy maharesy antsika, tsisy haresy antsika, fa isika tsy maintsy mandresy tompokolahy tompokovavy. Ekena sa tsy ekena? Vonona aby ve tsika rehetra e? Ao a! Nareo eto ambany eto, nareo ery ambony rehetra rehetra ery a, manisa telo a sady manainga ve tsika no mihorakoraka. Isa! Roa, telo! Tompokolahy sy tompokovavy, manamarika izany, manamarika izany fa zao efa mifamatotra isika ary betsaka ny asa nataontsika teto amin'ity Antsiranana ity raha ny asa no lazaina. Izao ny zavatra lazaiko amintsika, ny fampanantenana izay nataoko anareo, ny asa izay nataontsika, betsaka raha hadino foana ity Antsiranana ity hatramin'izay, tsy hadino intsony izy ankehitriny. Marina sa tsy marina? Raha nahazo kianja ny Barea, ny ao Antananarivo, na raha nahazo kianja ny Barikadimy, izay nanaovantsika match international, Ny tany Toamasina. Zao tsika eto amin'izao toerana izao a, feno hatrary amin'ny gradin, hatrary amin'ny tribune, satria mendrika ny fandrosoana ary vitantsika izao kianja manara-penitra ho an'ny tanora sy ny vahoaka na tsy ranangamatoa tompolahy tompovavy. Ekena sa tsy ekena? Mety sa tsy mety? Zay le fampandrosoana tsy maintsy nataontsika, tsy maintsy napetratsika. Maro ny filoham-pirenena zay nitondra an'ity firenena ity fa tsy mba nijery an'Antsiranana, tsy mba nijery ny district, tsy mba nijery ny fampandrosoana zay ilain'ny vahoaka. Betsaka aminareo ny marary, tsisy scanner voatery makany Antananarivo. Marina sa tsy marina? Raha tsisy hopitaly nanara-penitra teto, mety betsaka amintsika ny maty. Fa nosian'ny hopitaly manara-penitra, betsaka ny aina izay avotra tamin'ny nataontsika. Noho izany, raha adino foana ianareo, raha resaka hopitaly ny holazaina, ny hopitaly farany izay natao teto amintsika dia ny hopitaly ao amin'ny Place Kabaro, hopitaly izay natao tamin'ny 1901. Izay no teneniko hoe ny zavatra tsy natao tao anatin'ny 30 taona dia nataontsika 60 taona, nataontsika ankehitriny satria nanamboarana ary efa nahavitana hopitaly manara-penitra tamin'ny andron'ny tetezamita teto Antsiranana. Iza no nanao an'izany? Numéro firy? Numéro firy? Izao no lazaiko aminareo, ny vahoaka ihany no maso mandidy sy mifidy izay olona tiany. Misy any kandida maromaro matahotra, samy roso, te hanakorontana, fa indrindra indrindra za efa miteny efa milaza fa rehefa za no mirotsaka, rehefa za no miasa, milaza aminareo aho, raha zao eto an-tanàna zao no holazaintsika, raha zao fahatongavanareo maro be, tsapako ny fitiavanareo hatrany amin'ny aéroport, Mandra-pahatonga eto amin'ity kianja manara-penitra ity. Midika izao fa tsy hisy haharesy an'i Andry Rajoelina raha mbola eto Antsiranana na iza na iza tompokolahy sy tompokovavy. Marina sa tsy marina? Marina sa tsy marina e? Asio akorina marobe raha marina izany tompokolahy sy tompokovavy. Ny vahoakan'Antsiranana dia ohatran'i Andry Rajoelina. Tokam-po, rehefa tia dia tia, ary rehefa miaraka dia miaraka hatramin'ny farany. Ekena sa tsy ekena? Tsy miovaova loko fa volomboasary ihany ny antsika. Marina sa tsy marina? Rehefa naka numéro izay hofidiany isika dia izao, tamin'ny toerana nanaovana ny fifidianana tamin'ny 2018, Ahoana? Ahoana? Ah, mbola hikabary aho. Mbola hikabary. Izao ny zavatra lazaiko amintsika rehefa naka numéro dia izaho no nimenoa candidat farany indrindra nanatrika ny candidature. Noho izany za zany no hanaka izay numéro tsy nilain'izy rehetra rehetra tao no hanomena ahy. Za manam-pinoana. Dia tonga le numéro naka ny sasany nahazo numéro zay hitany tao fa ny antsika ny numéro azontsika dia numéro trois dia hoy izy za hoe misy dikany lehibe iny tsika manam-pinoana ary ny dikan'iny dia zao ao anatin'ny zavatra zay naparitatsika manerana an'i Madagasikara lay fitiavana naparitatsika eraky ny Madagasikara ao anatin'iny numéro trois iny. Satria ao anatin'ny Baiboly dia milaza hoe ankehitriny dia ireto toetra ireto telo ireto ny toetra. Fa tsy niteny izy hoe ankehitriny dia ireto dimy ireto ny toetra, na ireto 10 ireto ny toetra, na ireto valo ireto ny toetra, fa ireto telo ireto ny toetra. Izay no lazain'ny Baiboly tompokolahy tompovavy. Ekena sa tsy ekena? Ankehitriny dia ireto telo ireto no mitoetra. Telo. Le telo mitoetra ireto a, fantatrareo io, satria ireto telo ireto dia efa nataontsika tamin'ny fifidianana. Ho lazainareo ny farany, fa zao no lazainy ao anatin'ny Koretiana hoe, Ankehitriny dia ireto telo ireto no mitoetra, ny finoana, ny fanantenana ary ny fitiavana, fa ny fitiavana no lehibe indrindra ary izay fitiavana izay no entintsika manerana an'i Madagasikara hivetesina ho an'ny vahoaka Malagasy. Ny mpifaninana amiko dia mivety ny fankahalana, mivety ny fanaratsiana, mivety ny haizina, fa tsy misy mihitsy na oviana na oviana Ny fankahalana handresy ny fitiavana. Marina sa tsy marina? Za matoa tonga eto Antsiranana dia hitory ny fitiavana anareo, nareo vahoaka Malagasy. Ianareo vahoakan'Antsiranana, ianareo tanora, ianareo rehetrarehetra izay tonga eto aho dia te hilaza aminao aho hoe Andry Rajoelina tia anao aho satria fantatro koa fa ianao sy Antsiranana iray manontolo aho tsy miala ary tia an'i Andry Rajoelina ary tsy maintsy mandresy isika rehetrarehetra tompokolahy tompovavy. Ekena sa tsy ekena? Mety sa tsy mety e? Reto artiste maro be reto an! Be dia be izy ireo. Ny antony nahabetsaka anazy dia izao, ireo be dia be fantatro, matoa izy ireo miaraka amiko dia tia an'i Andry Rajoelina. Za ny artiste miaraka amiko an, tsy hoe artiste hira fotsiny, fa zay ireo mpinamana. Ao vao tonga ho mpinamana ary miaraka hatramin'ny farany tsika, tsy mifanary tsika. Amin'ireo artiste ireo an, misy ny nantsoin'ny olona hafa tany fa hozy izy hoe ah miala tsiny, za tsy hiala amin'i Andry Rajoelina na oviana na oviana, zany no tenenin'ireo artiste ireo satria izay mifanampy na amin'ny fotoan-tsarotra na amin'ny fotoana izay manahirana dia miaraka izay. Ary eto aho dia misaotra mihitsy aloha aminareo artiste reo, maromaro reo artiste reo mahafinaritra anah daholo ny hiran'izy ireo a! Fa eto angambany mba hiantso artiste vitsivitsy dia mba mihirisa ahoana ozy izy nareo? Mihirahira kely ze hira tiako a dia asaiko ataon'ry zareo, marina? Mety? Zao ary, io ny zanako lahy io vao nivadiko, misy mpihira zay ao. Mahafinaritra. Hitanareo le hoe raiso ny tanako. César, ao mba mihira kely anao César. Ao zaza oe! Namari-pahavalo za sy alana Mampahafasireko Teretako ampandray maro jali Teretako ampandray maro jali. Volagno aminazy Aiza tsika tato? Zay hiezaka no meso-ndre mafy aty ô Na dia maro fiaragnasika Za fa tsy hialanao Na dia maro fiaragnasika sy Za fa tsy hialanao Za fa tsy hiala Diego Yeah Anao zananako maro Zananako maro Raiso ny tanako Anao zananako maro Zananako maro Oh Ravabe Omeo lehibe Omeo lehibe Yeah Alema Yeah Na dia maro mpanova fiarahana sika sy Zava-tsy alanao ô, zava-tsy ala Aiza e? Yeah. Zanako maro, zanako maro, Raiso ny tanako, raiso ny tanako. Anao zanako maro, yeah, zanako maro, Matokiza anao fa za tsy hampijaly. Fitia, yeah, tsy voarava, mafy na dia maro. Zava-tsy ialanao, yeah, yeah. Anao zanako maro, zanako maro, Raiso ny tanako, raiso ny tanako. Anao zanako maro, yeah, oh raprese. Ao zaza oe! Yeah, la presse mon namako, presse mon namako. Anao zanako maro, zanako. Tabataba be oe! César, eo ihany aloha César vetivety. Hitanareo, ianareo eto Antsiranana ve? Vonona ny handray ny tanan'ny Président ary tsy hifanara Président. Zao ary, raha vonona nareo a, dia atsangano daholo ny tanantsika eto amin'ity stade ity a, any anaty fazazava tanantsika eto amin'ny stade zay. Ataovy ambonimbony e! Yeah! Zao César a, le tononao iny a, tena mahafinaritra be. Irao fotsiny anie le voalohany e, tsy misy hira fa irao fotsiny de mba hiteny kely aho. Na maro fahavalo izay tsy hiala aminao. Stop. Na maro fahavalo misy hiala aminao. Na maro fahavalo tsy mpanenjika, Antsiranana tsy lelan'ny Andry Rajoelina tompoko lahy tompoko vavy e! Ekena sa tsy ekena? Mety sa tsy mety? Puisque après César.